Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. 20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Tsela. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Ahoana ihany ny fanapahan-kevitrao ry Dada a? Miditra rahampitso hariva anie le famadihana any amin'ingahy Ralevy e! Fantatrao tsara fa na dia vinanto lahy za dia tena nanankinan-drafozako andraikitra goavana. Ehe, elah ny nametrahan'ny fitokisanako zany teren'lah hanaraka an'lah any. Dia avelanao hiady irery aho zany? Ee, ka havitinina am'zay asa ambinato moa za leroa? Sa za no tediavin'lah hisikopatana sy hilanja maritr'afo? Aiza kosa ry dada a! Adidy manandrify ahy izany ka tsy hifanjanako aminao. Saingy hery lehibe ho ahy kosa ny fahatongavanao manotrona any. Sady sao dia adinonao fa tsy falianay mivady irery ange izany fa reharehanao ihany koa e! Ny tsy nahita no te hahita leroa. Fa ny efa nahita fola-drehareha. Tsy mitsanga-menatra sy afaka mibotsombotsona ianao any satria nahazaka loloha sy nahavita adidy ny zanakao na dia fara lambona tsy tanora fanahy aza e! Indrindra na dia tsy mba manana ny fananan'ny olona aza. Tia tena loatra ange elah zany letsy e! Ny hafa tondromaso an'lah ihany ny fantatr'elah fa ny henatra ao amin'ny tany ama-monina tsy saintsain'lah kely varavety akory. Hoentin'lah any aho kanefa na pataloha iray sy lobaka iray aza anie ka tsy ananako e! Dada, tsy hampidera haingo sy hampidera fananana ange nalehantsika any fa. Fa hampiseho ny fahantrana sy hanala-barà-tena zany? Aiza kosa e! Mbola tsy tapaka akory ny teniko dia tapahanao sahady. Fa haninona ary e? Mino aho fa tadidin'lah tsara ny nanaovan'ingahy Raleva ahy, tamintsika nangataka an-janany ho vadin'lah sy nanati-bodiondry ireny an! Taiza hozy no nahitanareo an'ireo vola taterinareo amin'ny valopy ireo fa tsy ny goûter an-janako ihany no averinareo aty amiko? Zany indrindra ange ry dada no tokony hisehoanao any e! Satria na mahantra sy mavomavo ary mitrongy vao homana aza ingahy Rabary dia tsy miala fa iny eny ihany. Sady tsy fotsy rora miteny no tsy fola-tana manondro tamin'ny fananarana sy fanorona ny naterany. Ka zany no mahatonga ny zananao samy mijoro. Lay lahy tsy mitsoaka ady sady tsy mitaray tana-miepaka amin'ny adidy. Sy! Tsy ny hatsaran'ny andro lesy ny hamoronan-damba ho sasana. Na ny marary tsy mbola tapitr'andro no hamoronana ny bao filanjana. Tsy ny tonotr'afon-kena manitra no handritana ny sosoa ho vary maina leroa a! Fa ny adidy mbola tsy vita no mandidy ny tsy maintsy efaina. Ie, izay indrindra mantsy. Sa inona no tianao lazaina amin'izany? Sy tsy manam-bola amin'izany aho letsy a! Ny asa efa lany karama tsy maintsy vitaina amin'iny herinandro iny mbola be dia be. Rahampitso aho izao hamarana ny asa vaton-drakolo lery an-tampony. Ny tohadrano ranalina tsy maintsy vitaina fara fahatarany raha loak'andro. Huh! Sao mora mihotsaka hono rehefa tonga ny rotsak'orana. Anio kosa aho no hanomboka ny tomban-dRadona. Fa hono hoa e! Mba lasa aiza aloha i mama sy Liza e? Lasa aiza moa izy leroa fa tsy lasa namboly mangahazo-ndralahy a! Ee, ka saraka atsa ve no nanaovan'izy mianaka an'izany sa karama tapaka? Sy voly mangahazo ve letsy ry Naivo dia hisy atao karama tapaka na aparitra a? Ka ampiana kely amin'ny tahirinareo mivady fotsiny ange izany ny karama mama sy Liza dia ampy e! Fa elah ve lty mandatsa sa manana ihany a? Sa efa mihevi-tena fa manana ny ampy ka sa maneso ray aman-dreny amin'ny fahantrany? Resaka matotra izany ry dada a! Za nge ka tena tsy manam-bola ihany koa e! Eh! Jereo fa tsy misy afa-tsy ity 2000 ariary ity aty am-paosiko. Hii! Za lesy aza mba hivarotana saka be loha ry Leraivo kely a! Zany tokoa ve ny hoe ny voanjo lava no tsy tiako hozaraina dia ny voanjo bory no asehoseho foana? Vola tsy mahazo n'inon'inona akory no aderaderan'lah amiko eto. Sady tsy manam-bola ve lah hahavita ny anjara adidy amin'izay famadihana? Tsoriko aminao fa na ny herim-poko herintaona tsy hanominana aza tsy hahavita famadihana velively. Sady izay mivady tsy manam-bola atao amin'izany. Eisy! Vao teo elah ny nieboebo sy nidedadedaka ery fa nahavita adidy sady henonay ange fa samy nandrotsaka 900 ariary avokoa ny zanak'i Kiaraleva mivady na ny lahy na ny vavy e! Marina tokoa ny voalazanao fa mba isan'ny nahavoaloha ny anjaranay tokoa izahay. Ahilikiliky ny fianakaviana mantsy raha miseho tsy manaiky ny lany eran'ny besinimaro. Dia taiza izany elah no nahita vola namitana ny anjaranareo mivady ka? Tantara lava be izany ry dada ka tsy vitan'io a! Sady mandeha ihany ny fotoana ka sao tratra hariva loatra vao tonga any Ambato tsika e! Aleo dia tsofin-drano lahy leroa fa za hijanona ka! Tsia ry dada a! Fiadanana tokoa ny an'ny tokan-tena, idiram-bola miaro harena, fa mbola hafa ihany ny manan-kirahana. Sambatra ihany koa ny vitsy hatrany, kely fandrotsaka, tsy lany rano, fa mbola hafa ihany ny manan-kamahana. Hum, k'elah ange milaza fa tsy manana afa-tsy 2000 ariary e! Ahavita inona moa izay 2000 ariary? Na dia tsy manam-bola za dia tsy ekeko mihitsy ny hijanonanao e! Fa raha maty havana tsisy mpandevina hono maizim-bolana arahan-dranonerika, raha manambina tsy akandrasa hizaka rery ny entan-jaraina, ary raha manana dada tsy itarainana manome alahelo an'i mama, ko ndeha zato izy fa tsy hita eo ihany ve izay atao e! Eh. Fa hono hoa letsy ry Naivo a! Ahoana izay ry Dada a? Ary manam-bola ihany kay elah fa mody be karatsy amiko fotsiny a! Tsia, fa manam-bola ahoana ry Dada a? Raha tsy manam-bola ve letsy elah dia andeha amin'itony taonabila lafo re be tony tsika? Angamba vao avy any anaty garazy mihitsy izao tony fa tena tsy re tsaika mihitsy. Hehehe. Henoy tsara fa tsy handrenesana feona motera midridroka mihitsy sady tsy mila sintonina sy atosika mafy akory ny varavarana dia efa mihidy tsara. Ha! Ny seza indray mbola mitafy volon'ondry malefaka manimanitra ery, tsy tahaka ny mily kilao adada mily. Eh eh! Mitombena tsara moa ianao fa aza mihilangilana otran'izaho e! Ary aza mahery mikofokofoka fa mahasorena olona. Aiza, aiza zao ny kintehanao fa sao dia misikotra mason'olona eo? Oh le ty ry Naivo a! Sao dia adinon'lah koa fa tsika irery ange sisa no tsy nandoa saran-dalana e! Hay tokoa moa! Ty ary ny frais-nay mianaka ry ingahy edy sôfera a! Dry! Elah ve adala ry Naivo a! Vola raviny 200 ariary taloha nge ity iny atolotr'elah iny e! Ssy! Mangina ry dada a! Olona be dia be ireo ny ato anaty fiara ka ianao irery no mahita vola 200. Mba efa kosehako ihany ny masoko fa tsy mety miova ny zavatra hitako letia a! Tena ravim-bola 200 taloha mihitsy iny natolotr'elah teo iny ka! Ssy! Mangina aloha ianao a! Jereo tsara fa mbola namerenany 8000 ariary ary ny volako. Dia noheverin'ilay edy sôfera fa 20 zany ilay 200 teo. Dry, f'inona izato resaka mampifamaly anareo mianaka e? Ah! Loza ity marina. Dia sanatria ka. Ah, sendra izay kirinatitra re ramose a! Zany raha laitra kizoka mihitsy. Olona mbola tomady sy matanjaka be izao ve ry se dia lazainy se fa antitra sahady a? Sa tsy salama saina izy io? Iza no lazainareo fa marary saina rangahy ty a? Sady tsy mbola namitaka ahy mihitsy reto masoko roa reto. Na amin'ny alina aza aho no misikotra ny parasin-dRasendra dia mbola afako foana a! Marina tsy am whatsapp ny eto le rabary ty. Ohatran'ny olona be galona sy manam-pahefana nefa ity lehilahy hitrikitrihany ity fa manao tenue civile fotsiny. Na dia olona mpahana aza ve dia tsy hay hanavaka ny vola 220 e? Ndry! Fa vola 200 maninona sy 20 ahoana koa zany e? Izao re no mampibedibidy azy io ramose a! 200 hono ny vola fanomeny anah fahiny nefa ankehitriny ah tsy alana vola 20 tokana isaky ny mandeha. Ohatra e! Tandremo ry mpamily fa misy omby manapa-dalana iny a! Moramora ihany ianao ry ingahy Rabary fa aza manaitra mpamily ohatr'ireny ah! Ireny fihetsika ataonao ireny ange no mety hampidi-doza e! Tse! Ary taiza koa no nahafantaranao ny anaran'i Dada? Tsia, tsy mahafantatra izay anaran-drain'ise aho, fa izy miakanjo an'ity malabary hafahafa ity no niantsoako azy hoe Rabary. Malabary hafahafa ahoana rangahy ity a? Ny malabary mantsy manasa-pe e! Na ambony lohalika no halavany. Ny anao anefa mihantona kely ambony valahana no natao refiny. Hum! Njay le nijeko an'lah ry Lenaivo. Fa hono tokoa ary se a! Mikasa handeha ho aiza moa izany nareo mianaka ireto e? Andeha hamonjy famadihan-drazana any Avaratr'Ambato any re izay ramose a! Ka tsy mbola handeha tongotra izany? Ie, mbola mifindra taxi-brousse indray mandeha aloha izay rehefa tonga eo Arivonimamo. Aorian'izay vao mandeha ditongotra alaina adiny roa eo ho eo, izay vao tena tonga any amin'ilay toerana. Hay andeha hamonjy an'ilay famadihan-drazan'i Ngaraliva any avaratra any nareo? Fa inonareo moa izany izy mivady ireny ka? Vinatolahy aho tompoko, izany hoe vadin'i Zara faravavy. Hay! Mpanefoefo mantsy lahy tokoa raha Ngaraliva ireny ka. Fa iza ary ity rangahy ity e? Efa ela ihany izy no tsikaritra ity anakadresaka taminay mianaka saingy he! Dia sanatria ve ka ravim-bola 200 taloha ihany koa ny fahitany an'ilay vola nomeko an'ny chauffeur teo e? Hum! Ny mpandeha rehetra tao anaty fiara nefa samy nandeha raha mifanova-maso avokoa. Oay! Hay misy zandary manakana ihany koa na dia aty Ankodahoda tsy misy tanàna aty aza. Ie! Tsy fandriampahalemana ange ry dada ka tsy mifidy toerana e! Tsy ny tontakely sy ny mpisito-mahery ao an-drenivohitra ihany no mampahory vahoaka fa ireo mpisoloky sy mpanao hala-botry aty Abdezaka ihany koa. Ka raha tsy misy azy ireo aty Ankodahoda aty dia mety ireo jiolahy sy dahalo no nanakana antsika. Azafady hoe, mba omeo kely aty ny papier anao. Dry, ary tao lasany any aoriana any ny poketran'le mpamily. Tsy ampy azy ary angaha le vola navalombalon'ilay mpamily tety ivelany iny e? Karazan-taratasy fanamarinana maromaro no anatin'iny poketra hoditra manify ry Ingahy Rabary a! Toy ny permis de conduire, ny carte grise, ny visite médicale e, ny assurance sy ny sisa. Tsy maintsy savaina tsirairay izany rehetra izany sao tsy ampy na efa misy lany daty ka tokony hosoloina sy hohavaozina. Hay ve ka izany ny asan'ireny polisy zandary misakana taolabinina ireny e! Avia kely ianao ry Ingahy Sofera azafady a! Ary toa nantsoina ihany koa ilay mpamily. Aa, ankoatra an'ireo voalazako teo ireo dia manara-maso ny entan'ny mpandeha ihany koa izy ireny e. Sao mantsy misy entana voarara na tsy nahazoana alalana ato anaty fiara. Ary ny tena zava-dehibe indrindra dia ny fampanajana ny zon'ny mpandeha mba hiarovana azy ireo tsy ho tratry ny taingim-be izay mety hitera-doza. Ao anatin'izany ny fampiatoana ny mpamily noho ny fahamamoana na noho ny habetsahan'ny tahan'ny alikaola ao anatiny e. Mivoaha daholo nareo mpandeha reo azafady. De ataovy an-tanana daholo ny kara-panondro an. Andao nivoaka daholo isika leretsy a! Dia ahoana izany letsy ry Naivo a? Za anefa ity tsy nitondra kara-panondro. Marina tsy adinoko ao am-bata letsy ny any karatro a! Fa misy inona sefa? Misy gadra nandositra sa entana very no dia tena hentitra sy tampoka ery ny fisavana? Aza be fanontaniana lesy fa ny karatra lahy no ilaiko a! Ny torimaso tsy miavy kosa ange Rasefo no iteneham-bery manitra e! Ny loha-tongotra midofotra no iantsoana an'Andriamanitra ka. Ie dia inona no tian'i le Rabary miantony ity ho lazaina amin'izany? Zany ve dia tsy azonao ry ingahy zandary a! Tsy hamehana miantra, tsy fonja vaky, ka ahoana ity fisavana kara-panondro tampoka ity e? Inona tsara hoe ny vavan'lah a? Iza koa elah no miseho miana-kendry amiko eto? Tsy elah mihitsy no hampianatra anay ny asanay. Raha ilay zandary kely ity ve letsy ry Naivo no mahatratra ny mily kilao an'i Dadamily ka tsy ho loza? Ny mily kilao an'i Dadamily ange letsy ka tsy manary havana e! Fa na dia efa mirezareza aza dia mbola asian'ny olona mirozaroza sy miraviravy ihany. Tsy mihanihany aminao aho rangahy ty a! Omeo aty ny kara-panondronao. Hay ve! Ty ary ny karatro raha tadiavinao e! Le zalahy tony ve zany sahala am sakay e ka vao hihavana molotra de hanaikitra na tahaky ny jajalija ka vao hihavana tanana de handraikitra. An! Ary toa colonel! Respect mon colonel! Ah! Colonel ahoana? Colonel zany ty rangahy ty? Io ary le efa nahiko. Tsy mba ny mpatsaray tsy omby vava tsony ty fa goavy manta tsy omby fitombenana. Ha! Colonel tena mba tsy nahapoiziko iny. Tsy afaka omby malay nofihinim-ba elah zao ka naniry tsilo hanindry tehezana. Zao le naman'lah mipetraka tsara tery no sahirana mandohalika sy mitoraka salia amin'ny adalan'lah. Ampidiro ny voyageur-nao ry ingahy sôfera de mahazo mandeha nareo. Fa mbola tsy voavalinao ange ry ingahy zandary ny fanontaniako teo e. Azafady mon colonel, mifona re a! Miala tsiny e! Mba ataovy am-pahamendrehana letsy ny asa. Ny fanakatsakanana tsy amin'ny antony sy izao fanelingelenana ataonareo izao ihany koa dia mety hahatonga ny loza e! Satria honitry ny vola nomeny anareo sy ny fotoana very dia alaim-panahy hanao taingim-be sy handeha mafy izy avy eo. Ny fitaintainana sy ny fahateren'ireo voyageurs manginy fotsiny. Tena marina mihitsy izany mon colonel a! Ry zalahy anantenaiko hanirina indray ity no mampivandravandra ko! Ny natao hitsikitsiky hivavahana no lasa papango mifaoky ny akoho marina! Enao sisa no andrasana mon colonel f'efa tafiditra daholo izay mpandeha. Ahay! Ndao ry tsika andeha e! Aza velomina aloha ny tomobilinao ry ingahy chauffeur. Nanahirana antsika ry zalahy teo ka aleo mba hosaziana kely aloha. Ry zalahy! Mba tsy eo kely ange fa tsy mety velona ity e! Zay, ary avelao hanosika lavidavitra mihitsy vao demarenao ny fiara. Marina tsy hisambotra koa ity rangahy ity fa mody tsy miteny aloha. Ao Mandrosoa ry dada a! Aleo hoa tsika no hisakafo fa aty mba takotakona sady vava lalana. Sady tsika koa maika rahateo fa mbola andeha tongotra adin-droa be zao rehefa tonga any Ambato. Hum! Fa hotely inona moa ty anaran'izy teo leroa? Hotely kambana ry dada a! Ao, ao mipetraha fa mbola miandry kely hono aloha tsika fa sahirana ny mpandroso sakafo. Mba dadany koa leroa no nafitsoko ilay kaonolena teny ambony tônabila iny a! Maninona? Tsy navelany velomin'ny mpamily mihitsy le ty ny tônabila raha tsy efa teny antenatenam-piakarana. Nampalahelo anah mihitsy ny nahitana azy roalahy nangasihasy fotsiny raha vao novelomin'ilay mpamily ilay fiarako. Noheverin'ireo zandary mantsy fa mbola atao contre attaque ity fiara natosina an-jato metatra. Hum! Fa ataony tsara otra kosa aloha izay tônabila sendra azy voalohany ao a! Mino aho letsy fa tsy hahataon-dry zalahy vita mora ny valiny iny ka! Fa vao maika aza hisesisesy ny sasasasan'ny vola alaina amin'izay misosososo eo alohany eo ka! Indrindra moa raha misy mipiky ireny fepetra sy toromarika be dia be voalazan'le Kônôlenina ireny. Filam-baniny efa mahazatra amin'ny mpamily izany ry dada a! Kopak'isasahana mantsy e! Kopak'isasahana ahoana leroa? Efa ifanaovana e! Saingy iny mpamily ankiray nitondra antsika teo iny hono no tsy hitan-dry zalahy izay hamelezana azy. Tsy mety mandrotsaka mihitsy. Rehefa izany dia ilany vaniny takan'ireny foana. Ka tsy efa andrasan-dry zalahy kendry tohana foana izany? Ie. Saingy rehefa ela nitoratorahana mahavoamason'angatra e! Nidona tamin'ny henjana. Inona tompoko ny sakafo atao anareo? Ataovy trondro sy pit-pois retsy ny ahy a! Dia ataovy mitovy amin'izany ny any mianaka e! Trondro sy petit pois. Eny ary tompoko. Fa hanomana azy aho a! Miandry kely aloha azafady a! Fa hono hoa ry dada? Ianao ve tsy natahotra teny ambony fiara? Tamin'ireny fisavana karatra ireny ve? Ie. Ny valala mpiandry fasana leroa tsy maintsy melorazana. Ny mangazo manja laingo tsy mataho-tany ngazana. Za angaha manana afa-tsy ity kilaoty fohy sy malabary tody ity? Fahitan'ny olona an'ireto aza efa mampandositra azy na dia marotsaka kely tsy mahavita n'inon'inona aza ny tehiko. Ka tsy zary ange ny anontaniako anao e! Dry! Fa inona indray ary e? Le resaka nampifamaly antsika teny ambony fiara iny no nampiahiahy anah. Manahy aho sao dia mitovy ny zavatra hitanao sy le colonel rehefa nanolotra frais tamin'le aide chauffeur aho. An? Ravim-bola 200 ariary taloha tokoa ve iny nomeny lany aide chauffeur iny sa 20 e? Shh! Mangina aloha dada e! Efa tia tamin'ity le mpandroso sakafo. Reto ary ny sakafonareo tompoko. Dia efa misy madinika ve ny volanareo mianaka sa mbola takalo? Ohatrinona izany ny totaly midin'ny sakafonay mianaka raha mbola ampiana plat anankiray ry eto? Izany hoe trois plats izany ny fitambarany hohaninareo? Humm, ny vidin'ny trois plats izany dia 18 000 ariary. Manome 2800 izany ianareo ramose a! Ay! Aa! Aleo hijanona amin'ireto plat anankiroa ireto ihany aloha e! 20 000 ariary ny volanay tompoko, izany hoe mamerina 8000 ariary izany ianao. Boly e, ty ry Naivo a! Ampy 2100 ange ny famerim-bolany amin'lah e! Ka nahoana raha izay fotsiny no nomena azy dia samy vita? Ny vidin-kena matatatatra ry dada avotan'ny tokony a! Ny ganagana mody hariva ny helohavan'ny tompony. Reto ary ny kaomandinareo mianaka e! Dia ty koa ny famerim-bolanareo ramose a! Dia mahazo tomana daholo tompoko. Hum, ny volanao anie mbola tsy voaray ry kalakely e! Hay tokoa moa, saika hadinoko marina. Eh, ty ary ny volanao tompoko. Misaotra tompoko. Zay fa ilaozako aloha nareo. Dre! Ary toa mbola ilay vola 200 ihany ity omen'i lahy an'ilay kalakely le ty a! Fa inona ny dikan'izao e? Ahoana ho inona izay omby maty any fa ny anao hanina e! Ao! Mazotoa homana! Eh! Ny mihinan-kena tsy fantatra anarana aza mampisalasala leroa maika fa vola tsy fanta-piaviana? Raha tianao ho fantatra ary dia izao e! Fanova-maso ireny fa tsy tena izy. Fanova-maso ahoana koa ity a? Calme Rabainina sao kendan'ny taolan-trondro eo a! Vola raviny 200 taloha tokoa no nomeko an'ilay madama kely teo, azonao? Saingy ohatran'ny 20 kosa ny fahitany azy. Ary na dia nisy nahatsikaritra ny nanolorako an'iny vola iny aza ny iray amin'ireto mpiara-misakafo amintsika ireto, dia mitovy fa samy 20 ariary avokoa ny fahitany an'ilay vola teo. Poa, poa, aoka fa mazava, dia vola 200 ihany koa izany no nomen'i lahy an'ilay mpamily. Ka tsy fisolokiana sy halatra kitsirano tsotra izao ve leroa izany a? Ny Betsimilana ry dada ny fisitriham-bivy a! Ny amontana arovoany no sakafom-pania. Ny rano mody ny fanovo amin'ny siny, fa ny tompon-tanàna kosa natao handray vahiny. Fa inona daholo lety ny dikan'izany a? Tsarovy fa na inona na inona fahatrantsika sy fahasahiranantsika dia tsy mbola nampirisika ny lahy hanao ratsy aho. Ssss, moramora ihany aloha dada fa aza miteny mafy eo e! Mbola ho azonao miandalana eny ihany izany. Ny pety poids tsakoina tsara sao lasa telo-moka eo. Saingy ny mahagaga ahy dia ity masonao tsy mety miova. Raha sanatria moa ka ny masoko irery no tsy mety miova dia ahoana? K'izay indrindra ange no mampatahotra anah amin'ilay colonel iny e! Sanatria ve ka tsy mety miova toy ny masonao ihany koa ny masony? Toa mila resaka sy be adikadiny izay mantsy izy raha vao nifandiry tsika mianaka. Ee. Sady hany leroa ty vary fa sao de voky rora tsy fidiny eo ty kibo a! Sady mampasiaka kakana loatra izany fofon-tsakafo izany ka mbola hanampy iray vilia aza rehefa lany tiako. Hum, vita zay ny anjaran'ny kakana fa ny iray vilia toa anay na ny sisa e. Nga moa tsy hoe marary lohalika sy manaky-tsako vanin-taolana indray ianao ity raha mihinana matavy sy sakafo be menaka ka. He, raha angady mondro letsy ny be eny an-tsena, aleo ny eo an-tanana no tefitefena, ary raha ny goty no tsy hinanan-kena, tsy aleo ve ny sira no ahekena? Ty ary ny famerim-bolanareo tompoko. 14 000 ariary iny a. Nga tsy mba anaovana jus na salade de fruits nareo tompoko? Ah, aleo re vitaina amin'ny rano vola ihany ramatoa kely a. Ity ro mazava tsy misy sira ity tsy ahombiazako loatra ko. Novokeny efa tanatsaka ve avotsy ndray ry kalakely ity a. Tadiavinao andrombinana indray zany ny famerim-bolanay. Fa hono aho tompoko raha tsy mahadiso. Fa avy aiza izao nareo mianaka ary mikasa andeha ho aiza? Avy any ambany andrefana izay ary andeha hamonjy famadihana any avaratra any ka. Ah, hamonjy famadihanana amin'ny dringara leva ve? Ie, vinatin'izy mivady ireny aho, izany hoe vadin'ny zanany faravavy e. Ianao izao ve? Ie. Ka tsy ataon'ny mpandroaka taikisoa sy mpiosy ny tanimbariny fotsiny ianao? Azafady ramatoa kely a! Mbola nahaloa ny vidin-tsakafonao ara-dalàna izay mianaka eto fa tsy nihinam-potsiny akory. Ary raha sanatria ka tsy nahavita ny adidiny tamin'ny rafozany ny zanako na tsy nahavelom-bady aman-janaka dia tsy ho any velively izay. Ka aoka ianao tsy hanamavomavo anay toy izany a! Loza ity marina! Le lelan'ny faly avan-janaka fitsiron-kanina teo lasa nifotafota ohatran'ny nitsako fotaka. Ity tokoa ny hoe kely iray tezitra ka sady midiridiry no miziriziry. Sanatria tsy hoe manambany anareo aho ramose a! Saingy re laza fa tena olona snob sy tia sehoseho loatra ry ingahy Raleva mianakavy ireo ka ty rainao ty no. Fa maninona anao koa ny raiko? Io letsy ataovy kely mihitsy ry Naivo a! Ampahalalao ny anaran'ny lahy fa mitady ho basy vava. Vidio indray aloha le zy. Hakana namana fa ohatran'ny lasa lavitra izany resaka izany a! Hakana namana? Aa! Andinihana azy mantsy e! Dia tsy tonga saina mihitsy ve ianao ramose any izato rainao mifinjifinjy amin'ity kilaoty tery sy mizitizity amin'ity malabary mihantona kely efa araka ny andro ity? Hanome haja sy voninahitra ny fianakaviana ny ananton-dia kanefa handresy tondromaso sy voatondro-molotra ny ahiako. Na ny feo mozikan'ny governemanta aza ve tsy ho resin'ny esoeso teny sy farahehan'ny vahoakan'Ambato? Na ahoana raha tsorina avy hatrany fa tsy mendriky ny hotelinao izay ry kalakely ity a! Tsy hoe tonga tsy nasaina ohatry ny voalavo fotsy akory izahay raha ho any fa tena tompony sady mason-dranony mihitsy a! Aoka tsy ity vavanao! Azafady tompoko, marina fa rehefa voaroso avokoa ny sakafon'ny client dia dia tapitra hatreo ny fifampiraharahan'ny mpivarotra sy ny mpihinana. Nefa tiako milaza aminareo mianaka fa tsy sanatria hanevateva anareo na hitsikera ny toetran'ny havanareo fotsiny ny antony itenenako izany fa noho ny fangorahako anareo tokoa. Ka inona ary no tianao lazaina amin'izany e? Ianao indray ve no dia atoroko ramose a! Voaesoeso sy tsy azo avara-paty no irainao io raha ho entinao any amin'izao fitafiana anaovany izao. Ka mba hividiano ireny pataloha malalaka ireny izy e! Dia ahoana letsy izany ry Naivo a? Ny sikina hono no hafevalahana, ny lapa natao hitsitsahana fa ny voninahitra kosa natao hikambanana ka aleo aho hiverina hody raha izany k'ity iza no ataon'ny olona fimezana sy fanalana andro any? Zay fa ilaozako aloha nareo mianaka e! Marina tokoa ry dada fa ny sinibe tany tsy miala an-doloha dia ny ahi-tsiritra no natao alana, ny vodimototra no azo nataina. Dia ny tsy vakim-baratra no natao akalana. Ianao kosa no tonga aty a, dia izaho zanakao no nitari-dalana saingy. Ireny famerim-bola be dia be ireny ve lesy dia tsy azo pataloha malalaka sy lobaka iray ho ahy a! Ireny aza avy eo lanina mbola hividy balle firy péri aza elah e! Tsy io laza-dry dada a! Ny razana aza ve fonosan-damba dia ianao indray no avelako hitafy tapaka ohatry ny voron-drano any Ambohitrolona any a! Izany rabary mihantona sy Naivo Karetsaka izany misy mitady e! Ohatra e! Ingahy colonel leroa! Marina raha saika hitako mihitsy izay nisitrihanareo ry ingahy Rabarimiantona a! Efa tapitra noteteziko avokoa ny hotely sy ny bar rehetra eto Arivonimamo. Saingy ela vao azoko an-tsaina fa tsy maintsy aty amin'ny takotakona aty ianao no miafina. Fa misitrika ahoana moa izay mon colonel? Mety hamahamahana ny olona nareo amin'izato kilaoty tery sy malabary mihantona anaovan'i Rainse izato e! Fa, fa misy inona re tompoko ô? Moa tonga hisambotra anay koa ve ianao? Fa hono ary Ngarabary a! Mikasa ho aiza marina moa izany nareo mianaka ireto e? Hi! Efa voalazako anao aho fa handeha hamonjy famadihana izay tompoko. Marina ry ingahy Rabary fa ny mofo gasy iray tavy tsy maintsy misy bitika sy goavana. Ny akoho miditra mpisoko tsy mitovy fahatongavana. Saingy izao fitafinao izao ve no entinao any e? Sady amin'izay dia mbola samy mihoa-pefy ihany. Mihoa-pefy ahoana moa izay tompoko? Ka tsy iray lovia ihany ary ve ny sakafo sahaza ny tsirairay e? Iza anefa ity manongana deux plats be izao? Hay ve! Mbola lavitra ezaka re tompoko ny dian-tongotra tsy maintsy atao e! Lenaivo kely ngahy baby akory rehefa tonga ery an-tampony samy reraka ery izay. Ka tsy vao may hihantona ihany ity malabary efa fohy dia fohy? F'inona re ny dikan'izao re razambadiko fonosin-damba rahampitso e? Tsy menatra akory ve ianao ry ingahy Rabary amin'izato kilaoty tery anaovanao izato e? Sa dia voan'ny maso be tsy mahita koa ilay ramatoa kely nampandroso sakafo iny? Maso be tsy mahita ahoana moa izay tompoko? Fanova-maso leroa a! Loza ity fa tratra marina. Ary hitan'ity rangahy ity izany ilay vola 200 natolotro an'ilay mpamily ankeo. Ny omby ndray tapi-mandry, tsy ny ray mifoha, ny varavarana indrindra tsy ary ny ray hivoha dia sanatria ve ka. Ela izany fa zao e! Aiza moa ny kara-panondronareo? Efa nolazaiko anao fa adinoko any an-tanàna ny ahy tompoko. Humm! Ary ny an'ny avokaretsaka? Oka re tompoko, mifona re, tsy olon-dratsy izany re izay tompoko. Adinonao angaha ry Ngarabary ilay fitenenana hoe Ny mpanjaka be ny tany fitahiry, ny harahara fihazona, ny anivona fitondra, fa ny kara-panondro kosa tsy misaraka amin'ny tena. Azafady tompoko raha manapa-dresaka anareo. Hein? Efa nanome vola ahy moa nareo mianaka teo? Eny tompoko. 20 ariary no nomeko anao ary namerenanao 8000 tompoko. Ie, tadidiko tsara iny, fa nanome 14 000 indray aho kanefa. Ie, izay mihitsy, nanome 20 anareo izay tamin'ity iray vilia nohaniko farany ity ka. Fa misy inona mademoiselle? Tsy izany mantsy fa diso kaonty aho e. Diso kaonty ahoana ianao e? Nanary vola mantsy e. Aa, inona no tena marina e? Diso kaonty ianao sa nanary vola? Ny vidin-tsakafonao ve no tsy voalohan'izy mianaka ireto sa ny famerim-bola nomenao azy no mihoatra? Ela nihinanany ity ka zay vao hihinana ny ananany. Ela nikaratahana fa izao vao hikaratohana ary. Aa, tsy nisy adino mihitsy na diso ka! 20 tokana nomeko anao teo. Nandray vola 20 taminy tokoa aho tompoko saingy ny mahagaga dia tsy nisy billet de 20 000 tokana mihitsy tato anaty fitoeram-bolako rehefa niverina nisa vola aho. Ary toa mivaloarika foana sy mihenahena fotsiny ity Lenaivo kely. Na mafy doboka tokoa aza ny amponga be, tsy mahavaky sehatra raha tsy arahin-dangorona. Aleo anaovako azy. Na ahoana letsy raha omeny lahy 20 indray mandeha indray letsy izy mba ho afa-nenina tsara, isika koa amin'izay mba afa-po tokoa. Afa-po sy afa-nenina ahoana ry Ngarabary e? Amin'izay ny nandroso sakafo tsy malahelo moa ny voky hanina tsy miahiahy. Samy finaritra na ny mandeha na ny ilaozana ko. Raha bainina koa izato mbola mitady hampidi-kizo ihany. Ty aza nefa efa manahirana. Aleo dia avoakako mihitsy ny vola aty amiko ary raha. Ampidiro re ny volanao ramose a! Ngamba latsaka teny am-pivezivezena ny volako ka lasan'ny olona. Dry, io fa tafaverina any am-paosin'i Naivo indray ilay vola 200. Tena izy mihitsy io mangarangarana eo am-bava-paosiny io. Aleo fa alohako re ny vidin-tsakafonao mademoiselle. Dia ianao indray ve tompoko no handoa vola ho ahy e? Raiso re ramatoa kely fa tsy maninona velively a. Le ty e, le be galona ty indray no manakana ny ranon-ketsa tsy hiditra. Ny hitsikitsika manko tsy mandindihy foana fa ao raha. Izy ve dia hanaiky hisolo vaiky ny akalana hiantoka fotsiny ny vidin-tsakafonay mianaka raha tsy mikendry zavatra? Misaotra indrindra tompoko. Dia mbola mamerina ny fialantsiny re e. Ah, zao koa ny antony itadiavako anareo mianaka e. Nilaza tamiko le chauffeur nitondra antsika any keo fa. Tsy marina re zany tompoko ô! Tena 20 mihitsy no natolotro le Naivo kely azy, ary ampy tsara koa ny famerim-bola nomeny anay fa tsy mihoatra velively. Shh! Mangina aloha ianao fa tsy misy iresahana e! Miala tsiny mon colonel fa tsy dia salama saina loatra izy io a! Eh! Efa nolazainao tokoa zay. Nefa ny sahafa azo no tsy boboka letsy dia misy ny rindrin-tany niankinany a! Ka henoy ihany izay lazain'ny ray aman-dreny na dia efa antitra aza izy. Fa mananjara no mbola manana azy e. Marina izany tompoko, misaotra indrindra mon colonel. Nilaza tamiko hoa le mpamily nitondra antsika teo fa misy karapanondro adino hono ao anaty fiarany. Fantatro fa tsy maintsy ho sahirana sy tsy ho tonga any amin'izay alehanareo ianareo raha tsy manan-karatra, ka nataoko mihitsy izay ahitana anareo mianaka. Hay ve izany fotsiny no saika nanapaka ny tady kilotiko. Oh! Saika loza tokoa ny nanjo anay mianaka tany an-dalana tany raha tsy nahita anay ianao a! Eh, zay fa dia soava diary nareo mianaka e. Eh. Dia mba hividiano pataloha soga any an-tsena any letsy ry Naivo io rain'se io a! Mba dadan'ny ray mikapy tandroka na fitsik'ilay colonel iny a! Noheveriko fa hisambotra antsika ny anton-diany ka efa tenda ny aiko. Ny ahy aza leroa no malotoko mihitsy no saika latsaka. La angaha ahoana? Le madama kely nilaza very vola koa no vao mainka nanampy trotraka ko. Hii! Za aza anefa efa mba faly sy nibitaka naka-po ery. Nibitaka? Ie! Raha nitaky vola vidin-tsakafo fanindroany tamintsika mantsy izy dia pô-droa ny famerim-bola azontsika. Amin'izay dia izy mihevitra fa tsy naka afa-tsy anjara sahaza kanefa voadouble ohatran'ny dakam-biriky izy. Isika kosa tsara laza ho be fandeferana kanefa nihinan-droa ohatran'ny dita. Tsa! Za ange ry dada efa vonona hamerina ny volan'ilay madama kely ihany e! Saingy niahotra indray za satria Vao maika ahamahana sy hampiahiahy an'ingahy Colonel ny fahitany vola madinika be dia be aty amiko. Raha hampiasa an'ilay 200 anefa aho, vao maika mitonon-tena tololo fotsy satria toa voafan'ny rony indray ilay mademoiselle ka tsy maintsy hitabataba. Mba tsy takatry ny saiko indray izay leroa a! Zaho e! Pataloha ihany aloha no hovidintsika ato ry dada a! Ie! Tena mety mihitsy izany letsy a! Vao saiky hiteny an'i se mihitsy aho kanefa ny an'i se no tonga aloha. Hay se ty fetsifetsy sy karapilo mihitsy ko. Fa ahoana hozy ianao ka? Zany hoe ato amin'ity magazay ity aloha zany tsika no mividy pataloha Ah. dia avy eo mifindra magazay hafa indray rehefa mividy lobaka. Zay. Amin'izay dia indroa mampiasa ilay 200 tsara fanahy tsika ary indroa mahazo fahamerim-bola ihany koa. Tsia! Tsy nieritreritra an'izany velively aho. Fa ny sainao nefa lasa aloha loatra. Tsy hitako ange ze olana amin'izany e! Hanataka aza ataoko rano miditra ve ho tohanana? Avy alao amin'izao re ry dada a! Efa nasaiko nividy akanjo indroa misolo ahy Rafara. Amin'izay no hanomezako anao rehefa tonga any tsika mianaka. Sady efa maizina rahateo vao hiditra ny tanàna tsika ka tsy hahadinika an'izay malabary mihantona anaovanao izany intsony ny olona. Asan'lah aloha ry Naivo a! Za anefa dia fifanotofan'ny mason'ny olona izato fitafiako. Fa firy ny akanjon'ireto tovovavy mampiseho foatra sy hatreny am-poto-pe ary iniana tatahana sy rovitina nefa izaho e! Mino aho fa ireo faritra mivotovoto amin'ny tenanao no mampiomehy ny mpandalo ka mba ovay kely aloha ny famindra e! Eii fa hanova famindra ahoana koa leroa a! Ha! Mody ovay ohatran'ireny olona manan-kilema ireny ny famindranao e! Amin'izay dia tsy hisy homehy anao intsony ny olona fa hangoraka indray aza. Aza miteniteny foana eo leroa a! Tian'lah haniry loza ho an'ny tena ka zany! Aiza kosa dia hoe maniry loza e! Saingy tsy aleo ary ve manao an'izay toy izay hangalatra na haka ny tsy an-tena e! Zaza manody letsy ny mahazo ahy a! Ny fahantrana mianjady ary ve letsy efa tsy tia hanilihana azy ka mbola hamolaka vanin-taolana hiolikolika famindra indray a! Aleo mamolaka ny an'ny tena tsy ananan-tsiny ry dada toy izay manolana ny an'ny hafa ananan-doza a! Ao! Ataovy mitolantsidantsika ny valahanao ohatr'izao dia tandremo ihany fa somary miakatra kely eto an-tokonana eto a! Ao! Miezaka kely sisa. Zay! Inona ny anareo izay? Oadray, nanonofy ve aho sa tratry ny fanova-maso ihany koa e? Fa tsy ilay ramatoa kely mpanao hotely ihany ve ity? Eh, Lazao haingana izay tadiavinareo rangahy ty fa milahatra ny mpividy a! Azafady mademoiselle. Madama fa tsy mademoiselle raha le kely ity a! Tsy ianao ve le nandroso sakafo anay tany amin'ny hotely kambana? Anontany an'izany ve ny hahatongavanareo sa hividy entana e? Rahavaviko iny ka maninona? Hitako eo ny mitovy tsy misy ivoasany nareo na bika na feo na tsanganana ko. Azafady a! Mivoaha kely aloha nareo raha mbola tsy hividy entana fa manery trano e! Sady mandoto rivotra koa. I, i, eny e, eny e, vidio haingana letsy ry Naivo a, de andeha tsika. Ka ohatrinona ary mahazo pataloha e? Hay ho an'ilay rangahy ity. Hum. 3000 tsy misy ady varotra ireny raisinao ireny ka safidio izay tianareo eo. Ka vidio ary izay tianao ry dada. Ty volom-paiso ty izao no maivamaivana malaladalaka leroa. Sa ahoana hozy elah? Ianao ihany io ry dada ko. Sao dia mifanohitra amin'ny lamin'asan'ny girametra ka ipitihin'ny andro any aho? Mety re iny rehefa tianao e! Ty ary ny volanao tompoko, ty. Ty! Ary toa le 200 ihany no natolotrinaivo. Toa ngeza be ty volanareo? Nga tsy soloina ity malabary mihantona? Omeo aloha ny famerim-bolanay fa mbola hita eo indray ny amin'izay ka! Ty ary ny famerim-bolanao e! 1700 iny. Isao tsara aloha a! Aza isaina intsony lesy fa efa ampy ireny a! Manampy 3000 ariary fotsiny nge nareo dia mahazo ny amboniny koa e! Ianao koa ary ny mikitakita olona tsy miavonavona tsy azo iadiam-barotra mihitsy ko! Mikitakita sy miavonavona ahoana ry Ngarabary a! Ny pyjama aza ange tsy tokony hisaraka fa noho ny fangorahako anareo no nanomezako an'iny e! Tsy mba vao double fotsiny tsony letsy ny tokony sahaza an'ity fa vao triple mihitsy a! Na vao plesy koa aza vao maika tsara! Tss! Vao triple sy vao plesy ahoana ry dada a! Rehefa milingilingy ho potraka sy milangalanga ho latsaka dia ataovy milongilongy hidofotra any mihitsy ka! Maika ary rangaha reto fa azo ilaozanareo mitakoritsika fotsiny eo a! Aleo atao kely fa ohatran'ny mihanihany fiainana koa ty ramatoa ty a! Inona moa izany pajama izany tompoko? Pataloha sy akanjo fitondra matory vita amin'ny lamba maivana re izany e! Ireny mitovy loko ireny izao izy daholo. Sady malalaka tsara ange e! Vita tamin'ny lamba soga nefa matevina tsara. Ka ahoana ramose a? Ireny nge no mafana e! Aa! Ok izao aloha madama fa mbola be ny ilana vola a! Avy hatrany dia azoko atsofoka aloha ve ity ramatoa? Efa milaza aminareo aho fa tery ny tranoko an! Sady malemilemy ihany koa ireo talatalana ireo ka tsy mahazaka itehenana ao. K'za nge mahay mitsangan-drery e! Jereo fa vetivety foana ny ampidirako azy. Dry! Ary toa tsy manana fahasembanana akory le rangahy ty? Ao letsy ry Naivo mba vidio ihany le akanjo amboniny fa ohatran'ny mahasosotra ahy le ramatoa ty ka. An! Ahoana tsara hoe vavany ty? Mahasosotra ahy hoa ty pataloha ty e! Mety ho very anarana an'ia ka tsy aleo ve soloina koa ty malabary ty e! Sady tsy efa tafaverina any am-paosin'lah ve le kala tsara fanahy e! Aleo ihany re hovidianay mitambatra le akanjo fa tena mifangarika be tokoa izy izany e! 3000 ariary moa ny vidin'ilay izy teo. Ohatray! Fa le rangahy ty ve mitsapatsapa mihitsy e! Ataoko hoe miseho milay nefa toa mifanahan-jaza. Sa tsy fantatra hoe manam-bola raha tsy mieboebo toy izao? Mieboebo ahoana tompoko? Vao teo ianao no nomeko famerim-bola ka 20 ariary indray no natolotrao ahy. Misy 5000 nge any aminao e! Izay omena ahy dia amerenako. Hamonjy raharaha any ambanivohitra lavitra be izay tompoko ka mbola betsaka no ilainay vola madinika. Kanefa aleo hijanona indray ary raha tsy manana amerenana ianao e! Shh! Le rangahy reto mandrebireby ka! Shh! Alaivo ary fa mety hampatao famerim-bolanao reto ramose kely a! Tony koa naika be famolaka fa firy ny omby andrasana nefa ianao no miseho dingin-dRambampiakarina? Ahoana tsara hoe ny vavan'ilay anta miozozo ty? Mahalafosa be hoa ry madama mirezareza a! Andray! Velesiko amin'ny tahoko fafy eo ty an! Tena maizina tokoa izay vao tafiditra an'Ambato a! Huh! Fa nankaiza ary ity Lenaivo? Haka akanjo aho fotsiny no nalehany ihany dia izao tsy tafaverina ihany. Ah, mba hanana ahoana ary izay izy mianaka any an-tanàna any? Nahita hohanina ihany ve ry zareo sa? Andro fotsy anio alina. Huh! Zay sy Lenaivo aloha aty mihinana ze lany ary mahazo ze tediavina na dia tsy misasatra aza. Fa mba taiza ary no nahaizan'ilay Karla iny manao fanovà-maso e? Vola raviny 200 efa tsy miasa intsony no atolotra nefa heverin'ny olona ho toa ohatry ny 20 be izao. Ary ny tena mahagaga dia ity izy mbola tafaverina any am-paosiny ihany. Mbola tsy maraina akory ity ny andro dia efa nanam-bola 130 sahady izay roalahy, nefa tsy nitondra afa-tsy 200 niala tany an-tanàna. Hum! Izany hoe vola nangonina tamin'ny hafetsifetsena daholo izany no nandoavany ny anjara adidiny amin'izao famadihan-drazana mahakotrokotroka izao. Esy e! K'inona moa fa de amporisihana foana le Naivo hividy zavatra e! Amin'izay de hitombo hatrany ny famerim-bola voaangonay sady mila miala sasatra kely rehefa tonga any an-tanàna fa tsy hoe hamono masoandro amin'ny fanondrahana sy fitaoman-jezika eny an-tanimbilon'olona foana. Ary aleo aloha asiana répétition kely fa za zany no tsy maintsy hikabary anio ko. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny tsy azon-drano sy ny vitrana erana hono tompoko no natao hatoriana, ny trano honenana sy ny fasana hilevenana dia natao hitobiana. Ny lavaka natao ho an'ny razana fa ny trano no ananan-kavana. Koa raha nandondona izahay dia nampandrosoanareo. Tsy nataonareo angady mondro ny mpiady mangahazo e! Ka raha vao miditra ny trano dia any ampisoko ny sahaza azy fa nataonareo tsangam-penan-ko gasy ka raha vao miala any am-bilany dia any avara-patana no miandry ny sazy. Koa misaotra anareo tompon-trano izay tsy nihafahafa fa avy dia nandray. Enga anie ka ho valian'ny olona aminareo nataonareo aminay. Ary le Ray ao ambony no hitantana anareo mandrakizay. Amen. Dry. Nga moa vavaka ilay izy dia faranako amin'ny amen e? Tsy mety izany ka. Aleo tohizana ihany hoe. Raha mandeha ianareo hisy hampiantrano, eny an-dalana tsisy hanindrona bano, raha mitady ny soa tsy ho sendry ny angano, hamboly hahavokatra sy hahafeno trano e! Dry! Ary 600 mampiteny irery sy mampanindry adady e! Hay! Hay tonga elah! Efa mianatra manisa ady nga fa hanovokovoka anao bal anjofana io alina? Teren'ny hatsiaka aho letsy ka tsy maintsy mihetsiketsika kely ah! Za koa moa aty ambavarivotra no nasain'i lah niandry nefa elah naharitra ela naka an'iny akanjo iny ko. Ohatry ny olona mivetira sy mikapakapa tanana ange fahitako anao tao e! Na ny mpihira gasy manao famerenana aza ve hanao ohatran'izany? Ssy! Hay ve e! Mba manao repetition ny kabary asetriko ny rafozan'lah letsy ah! Hitan'lah ihany fa ny vava soa sakafo moa ny teny atao adidy ka. Dia efa miteny aho ry dada sao hanondrana sy hamoa-tsapona aty ambohitr'olona aty a! Sii! Zay indray elah! Aza visavisain-dratsy sy sambasambaina ohatr'izany sahady kosa letsy ilay zavatra a! Matokia elah fa Rabara tsy mbola nanao taha-tsy vinitra sy kinanga amin'izay hahasoa an-janany letsy a! Iza no mahitako? Ny fefiloha nakarina aza ange mety mbola hihotsaka e! Ny valany am-bava aza tsy ahoana dia potraka. Fantatrao tsara fa ny tso-drano fiorenana ary ny mahazo tsiny mibaby heloka. Enao nefa tsy laitra kifika sy tsy resy tohika mihitsy rehefa mba sevasefa jonijonin'ny toaka iny. Aza matahotra elah fa Rabary tsy adala rehefa tairina e! Ary aiza letsy hanaovako ity akanjo fa mangatsiaka a! Aza sintomina mafy ohatran'izany moa sao rovitra e! Dia ampidiro miadana fa tsy misy mamaika akory. Dia. Fa nga tsy esorina le malabary fa avela any anatiny any iny e! Mangatsiaka leroa ka aleo sosona aty ihany ty ka! Ka mibotsimbotsina mahamenatr'olona ange ty izy e! Aleo ary ny malabary indray no ataoko ivelany e! Atao manao ambaratonga ve? Ka tsy vao mainka ho ratsy be e! Diso ihany aloha elah tamin'ilay nividy an'iny akanjo iny e! Fa maninona? Tokony nanangona maromaro mihitsy tsika vao nivoaka tao. Sady tokony nikapohana mafy mihitsy kala kambana masiaka be iny amizay fay tsara! Tsa! Iny aza efa fahotana mahafaty mihitsy fa tsy fahadisoana tsoniko ianao ko raha tsy niseho sarotiny tsy nanambany antsika izy tsy nividy an'iny ambonin' akanjo intsony ah! Nga moa elah de avy hatrany de hamely azy fanintelony teo no eo tsony? Rehefa tafavoaka teny ivelany tsika mianaka vao mody miverina indray elah mividy bozalô. Mividy inona hoe ry dada a? Bozalô ah! Akanjo mafana tsy misy lafy tsarany sy lafy ratsiny iny, tsy misy anatiny sy ivelany, tahaka ity nomen'lah anaovako ity retsy zany ah! Blouson re ry dada fa tsy bozalô nanao zany ah! Eii! Tsy mitovy ihany ve zany leroa? De efa miomàna aloha elah fa hahita adim-behivavy anio e! Misy azy indray ny afitsok'ireo mananotena lazondazony eto an-tanàna hifandrombaka an-dRabary a! Ss! Ndao andeha ry dada fa aza mirediredy ao a! Soga voloina kely iny ny mbajolohanao ka be resaka eo. Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny trano bongo tsisy varavarana, ny tanàna aolo tsy misy fangotrarana. Ny fisoko tsy misy talatalana e, dia mitovy amin'ny renim-boay nilaozan'ny nifiny ka mivotirika maso ampitelemana. Ny tanàna tsisy fatsakana, ny dobon-drano tsisy ganagana, ny tany tsy misy fanjakana koa tompoko dia mitovy amin'ny salakan'ny mpampiosy ratsy fatotra ka miborotsaka eo am-piambenana. Odry, ty fahasahin'i Dada ery anaty vahoaka e! Tena efa mibobohan-dry zalahy toaka indray io matoa mirediredy ohatran'io. Jereo ty izy f'efa mivembena ohatran'ny tanalahy eo paraky. Noho izany tompokolahy sy tompokovavy, tsy maintsy eo anilantsika mandrakariva sahala ny tongo-bolo feno paraky tokoa ny fanjakana satria ny antsika vimbinina sahala ny kifafa fa ny an'ny fanjakana lolohavina tahaky ny sahafa, ny antsika asaringotra ohatry ny tady fa ny an'ny fanjakana filanja ohatry ny angady e! Ny antsika fidaroka sahala amin'ny amponga fa ny fanjakana atao ambozonana tahaka ny zoga. Ah, ndray ty anaovan'ingahy président ny fokontany sy reto quartier mobile e. Asainy mifandray tanana tahaka an'ireny manao miara-mizotra any am-piangonana ireny. Ary faniriana hono ny an'ny sôfera fa ny didy an'ny môtera e. Faniriana ny an'ny mpandeha fa ny didy an'ny pneu. Ary faniriana ihany koa ny antsika hiara-hikorana fa Ny didy sy ny lalàna dia avy amin'ny fanjakana, ka isaorantsika ireto mpitondra fanjakana izay mpanome ny didy sy ny lalàna fa ka nahafahantsika ny fety sy ny lanonana eto izao e! Sa tsy izany e? Ety izy, mila hiongam-potsiny, lehilahy lehibe tsy mahalala henatra. Dokadokafan'ny olona dia manovokovoka ery. Alao entiko hatory an'izay fa manala baraka fotsiny. Andeha amin'izay tsika tory ry dada fa dia efa lanaka mihitsy a! Shh! Mandeha any lara reraka fa za mbola andia e! K'enao ange efa mamo ka tsy azo avela rery eto e! Sady jereo raha misy mandria intsony ny olona fa mijoro, manao faribolana mijery ny hadalanao fotsiny. Aa! Nda hatory dada fa aza midongy sehatra eo a! Shii! Tsy misy midongy sehatra izany letsy eo fa mbola mifanindry kaopy kely zahay a! Dia hifanindry kaopy ahoana koa e? Oadray! Inona tokoa moa letsy izy teo ry Agrady a! Hip hop mantsy e! Hip hop? Dihin'ny tanora ange izany ry dada e! Shii! Tsy misy dihin'ny tanora sy ato izany letsy a! Adinon'lah nga ilay fitenenana hoe ny tsinjaka mari-bay fa ny ady ny dadany sarotra atao? Ary raha tanora ny tsy totorebika leroa modio atetra. Jereo ange ity ianao raha tsy mihosom-bovoka ery mitsigidingidina sy mandadilady eo e! Le akanjo telovolo teo lasa bamba ray tsisy halavahana azy tsony. Tsia, tsy fahafirin'ny osy mitolon'omby letsy io ah! Tsy misy loto tsy afa-drano zany zandry ah! Efa tondroin'ny olona molotra sy anaovany esoeso teny fotsiny. Lantitra amin'ny sary gaigy hono ianao hoe soavaly vahiny hozy ny sasany e. Ha! Maharikoriko fa ny patalohany aza tsy zakany intsony hozy ny hafa e. Saza mandainga letsy ry Naivo fa mankasitraka an'i Dadabary daholo ireo olona ireo ah! Ah! Oka itediavana hevitra fa tena tsy laitra kifika mihitsy ity ka. Ny olona sasany koa moa finaritra ery mijery azy ka dia mampirisika ihany. Dada! Ah, ao, ahoana letsy ah? Tonga ao ange colonel e! Ah, ah, tonga ao colonel ah? Ie! Hisambotra antsika ve? Loza! Eto ary tongotro fa tsisy anay ko raisim-potsiny zany eto ka. Dada! Andraso fa ho aiza ianao e! Oje! Lasa nirifatra nandositra marina izy. Iny re olona sakano a! Enjeo iny e! Iny sakano e! Vonjeo e! Kay! Ay! Marary zany valahako zany. Ah! Mila tsy ho zakako ny lohako. Ka ahoana? Efa jery fitaratra ianao? Jereo ange tenao e! Ny molotra mivorindina, ny andrina vaky, ny orona kiaka, ny maso mila tsy hahiratra tsony. Izao no vokatry ny hagegena miaro tsinjaka. Kay! Elah kosa lesy dia efa mamely mafy loatra. Raha tsy nampitahorin'lah an'le colonel iny aho zao tsy nirifatra nitsoaka ohatran'ireny. Aiza ve letsy ka milako sy midaroka daholo ity mokonombo sy vody taretra rehetra ity a! Nafitsoky ny orim-potsy nafatotry ny ankizy manginy fotsiny. Zany no alehany rehefa maty kambo sy dedaka loatra ka. Avotraina ve zany ireny nataonao alina ireny sa famonoan-tena a? Soa ihany aza ianao fa teo atsimo-tanàna dia nidaraboka fa tsy nitsoraka tany an-davadrano na nivarina tany an-kaditapaka tany a! Aoka moa letsy ry Maivo a! Mandraky ny efa zao ve letsy no mahazo ahy dia mbola latsain'lah ohatr'izany ihany a! Tena nanala baraka anay mivady loatra ny zavatra nataonao alina ry dada a! Ny fanenjehan'ny havam-badiko ahy efa tsy eran'ny aina nefa ianao koa ty mbola nanampy trotraka indray! Shii! Inona koa ny raharahian'lah an'izany e! Ny anjara adidin'lah angaha no tsy vita? Raha izay fahamamoko alina indray, eh, tsy tokony hataitra an'lah izany satria fihetsika tsy nisaraka amin-danonana ireny leroa. Raha tsy raiko ianao a, efa navelako nandry an-tatatra sy noromasin'ny alika tany. Ary mitsangàna amin'izay teo ka. Ndao hanatitra tso-drano dia hanainga fa mbola lavitra ity ditongotra tsy maintsy atao. Shh! Ny famokarana sy ny famonosan-damba ange letsy no vita fa ny vary be menaka sy ny hira gasy izao vao hanomboka e! Ary na dia ho tonga ao Arivonimamy ny tolakandro aza ange tsika dia mety tsy hahatratra taksiborosy miankandrefana intsony e! Dray-dray-dray-dray-dray, fa mbola miketiky ny hanao inona indray izato ianao e! Shh! Tsy aleo ve matory aty ihany aloha leroa a! Dia rahampitso manainga vao maraina! Alahady rahateo ny andro ka mety vitsivitsy ny taolabinina mitatitra a! Tsy te hijanona hiaraka aminao aty intsony aho na dia iray minitra monja aza e! Matory any amin'ny hotely tsika rehefa tsy mahita taxi-brousse tsony. An? An? Zay. Ay! Zay ingahy ka tsy hifaka. Tsy olana indray raha izany leroa a! Ndao izany efaina ny aterokalao dia hangata-dalana e! Ty! Inona no mahafaly anao amin'izany? Ary toa lasa nipitipitika sy mailamailaka ohatry ny omby mody tampoka teo? Ka mampazoto sy manalavizanana ohatry ny fampiaraham-peon'izy mianaka kosa ange letsy ilay tenin'ny lahy teo e! Le le hoe matory eny amin'ny hotely ve? Tsa! Nga ianao tsy nomen-kanina sa nampatoriana tamin'ny tany taty no niteny an'izany? Tsia! Dia efa fanaratsian'ny olona tsotra izao kosa raha milaza tsy afa-po amin'ireny leroa. Saingy ny tsininy kely fotsiny dia ity izy tsy mba nandraisana famerim-bola ka no. Shh! Mangina aloha ianao f'efa tonga eto amin'ny mpandray tsodrano tsika e! Shh! Nga tsy mba asiana fitenenana sy kabary kely leroa? Shh! Ary ataovy fohifohy ary e! Ieny tompoko, ny ambaramaina ny tonga ao Ambata hono dia ny tarik'isatra no mitambalambalana, ny sinibe tany no tsy miala an-doloha dia ny ahy tsy riotra no natao alana, ny vodimohototra azo nataina e, dia ny tsy vakim-baratra no natao akalana, izaho ny sahy hiteny anoloana anareo kosa dia ny azafady no mialoha lalana. Koa manao azafady tsy aza tsiny ary aza fondro ny tenako raha toa ka. Esy, ny molotrao ary ity mivorindina mila tsy hahasokatra ko. Tsy taitra elah fa kapoakantsika io e! Ry razana tsy foy izay mody mandry, na ray aman-dreny na zoky na zandry, misaotra anareo izay niandohana, dia tahio ihany koa mba ho tsara fiafarana, fa nanome anareo ny lamba mafana amin'ity andro natokana hikarakarana. Onera-belona any tompoko ô! Hitahy anareo mianakavy anie ny razana izay novolavolaina e! Ty ary ny tsodrala avy aminay tompoko, 7000 ariary no arotsakay amin'ity ka soraty amin'ny anaran'ingahy Rabary mihantona mianakavy e! Dre, ary toa mbola le 200 ihany no natolotr'ingahy Naivo? Ny paosiny anefa ity efa motsina vola ery fa vao niampy ilay famerim-bola novidianana toaka alina. He! Avelao ataony mihitsy amin'izay mitombo ny anjarako e! Vita izay ny fanaterana tsodrano ka ndao amin'izay mikiviky ry dada a! Kay! Aoka aloha letsy mba haka aina kely fa tsy vitako intsony ity a! Fa, fa misy inona ry dada a? Nahoana dia mitorombona mafy ohatran'izany ianao e? Sendra vato nanafintohana sa nikolepaka tampoka? Fa ahoana e? Raha tsy voavonjiko haingana ianao dia tena nitrosona fanindroany iray a! Tsy afaka hizotra intsony aly etsy a! Hay kaina sahady nefa tsika aza mbola tsy tafavoaky ny tanàna akory. Kay, marary ny valahako. Maninona e? Misy manevika ny tratrako. Manaitaina mila ho vaky ny lohako ka. Ao e! Dia atao ahoana izany ity? Jereo ity endriny fa tena nivaly mainty vetivety teo. Tena marary le rangahy ity fa tsy mitsomonga. Ao, mitena amiko aloha ary e. Akaro eto an-tsoroko ny tananao. De mamikira amiko fa ho bataiko etsy ambony dongona etsy aloha ianao. Zay! Draso, draso vetivety eto. Draso vetivety eto fa andeha hiverina haka taxi moto eny an-tanàna aho, hanatitra antsika ho any Arivonimamo. Hay! Ah, tonga dia mividiana lasantsy avy hatrany leroa izay vao miresaka amin-dry zalahy taxi moto ah. Tadiava tavoahangy tapany maromaro mba hividianana azy tsikelikely eh. Marina eo rangahy ty a! Mandraky ny efa tsy tafatsangana tsony ka mbola very fitetika ihany. Nanahoana ny fahasalamanao izay ry dada? Efa tsy maninona intsony aho leroa. Any amin'ny tratrako no mbola henoko manindrona kely rehefa mikohaka mafy aho. Saika ratsy letsy iny nahazo ahy iny ry Naivo a! Tsy nanana rabary mihantona fanalana moam intsony ialahy raha tara kely foana. Ary ny ankoatr'izay tsy misy marary anao? Shh! Ilay nozairina eo ambonin'ny tatamasoko no mangidihidy tseran'ny aina ka no. Ary nahoana no ela be elah vao tafaverina nividy fanafody e? Za angaha navelan'ny dokotera te hividy fanafody ry dada raha tsy voaloa daholo aloha reto vola reto a! Vola inona avy izany ry se? Reo e! Misy maromaro karazana izy ireo. Zany droit de bloc zany a, de hofan'ny salle, ny vidina oxygène, Ny kofehy sy gan-tanana ary le nanaovana fitarafana tamin'ny radio e! Vola ho ataon'iza inona daholo izany tanisain'lah zany le ty a? Fa nga moa tsy hoe misy omena maimaim-poana ny sarany amin'izany voalazan'lah zany ka? Tsy haiko re ry dada a! Saingy vao mainka nataoko tamin'ny fanaovana azy ka ianao nga ahoana? Modiako nitapy sy nihevitra ho bado dia nampiesoniko koa. Nga tsy nolazain'ilay azy hoe efa nitondra satroka aza maratra sy kapaikita fery ny paosin'lah? Maro lafy tahaka ny diamondra tsy mbola hitan'ny masoko hoa le vola takianareo ka aleo sesy dia andeha amin'ny antsipiriany tahaka ny didy savony fa tsy araky ny sain'ny tambanivohi-dahataka anay tony. Ie, Dia ahoana hozy ka? Kanjo, nitatazako mora sahala amin'ny ranon'Andranotakatra ilay tovozy tsiritsy avy ao anaty vata sarihana. Tsy misokatra afa-tsy mampiditra ary tsy manam-po afa-tsy ny mahazo, k'ianao angaha ahoana? Aiza ny dia hoe tovozy tsiritra letsy a! Nikitroka sy nireharehana ve izy ohatry ny ala atsinanana fa ripaka sy nangadihady ihany rehefa ela notevehina? Ny ala atsinanana no lany fa ny toetra amam-panao mamohehatra feno kolikoly sy fanararaotana toy izany moa rahoviana no foana e! Manonofy atoandro sy manantena tsy misy ialahy raha manantena an'izany ka! Vao manomboka hoy Kaina, mbola ho ela ho ilay mifatotra e! F'angaha vitan'izany ihany ry dada a? Ie! Fa nisy inona koa ity? Mbola notsenain'ilay ramatoa botabota milanja kifafa tesaka sy vorodamba rasta lava tao ary soamakarakara tsy mangin-drano iny indray avy eo fa hoe tsy mbola voarotsaka hono ny solon-tsavony sy ny saram-panadiovana. Ie, dia ahoana? De nataoko tamin'ny fanaovana azy fa tsy nasiako antra mihitsy f'enao nga ahoana? Na ataoko tapitra ringana sy fongana ny antra-tranony tsy nahy paosiny. Akevitry ny vola matin'ny iray andro angamba ireny. Andray! Eh, lah kosa izany dia tsy malala kely sy tsy mitsinjo madinika mihitsy ka. Reny mihitsy ny tena mila anarina sy faizina ry dada a! Reo olona snob sy madio lamba nga sahany atao an'izany fa tsy ny tsimbory sy ny madinika ohatrantsika ihany. Ny ataon'ireo lehibe sy nomena fahefana izay tokony ho filamatra sy fitaratra aza efa tsy fidiny. Hum, na izany aza letsy a! Reny no atao hoe tona sesimamba leroa. Iza no mahita raha ny lehibeny ihany no mampirisika azy? Fa tsy hopitalim-panjakana ve ny ato ry dada a? Nga tsy hanao an'izany moa nanakaramana azy ato? Dia asa letsy ry Naivo a! Ny fanaovana azy inona sy fanararaotana toy izany kosa aloha tena tsy ananako antra mihitsy e! Katsaka am-bavan'ny banga raha amin'iny lafiny iray iny. Ka raha vao mahita tataka dia ny anao hitsin-dalana. Tonga teo tokoa ange letsy ilay dokotera e! An! Nanindrona ranom-panafody tamin'io tavoahangy mitsingoloka mihantona io ambony io izy sady nanafatra hoe, Aloanareo aty amiko ny vidin'ity fanafody ity a! Izany hoe fanafody tsy misy amin'ireto vao nasainy novidiako ireto izany no natsindrony anao teo? Ka andoavam-bola manokana any ihany ny tahaka an'ilay vidina kofehy nanjarana ny tatamasonao? Ie, izay tokoa angamba leroa. Ah, efa tonga ato ramose kely. Mandrosoa lesy chérie ah. Ah, ah Ingahy colonel. Chérie hono le ty a. Vadin'ingahy colonel zany ty dokotera ty. Izy ry se le marary nolazaiko an'se a. Ka manao an'za ty zinga rabary e? Zao tsy tsara tsy ratsy tahaka ny endrika ny rongo zao tompoko. Tsy maina tsy lena sahala amin'ny oron'alika e. Tratry ny lako tampoka angaha sa sendra ny be no vitsy? Sa nisy nangala-taona ny tafiakatra ringa no toa raparapa sy mangamangana ery izato izy? Tsy sanatria mialosa fa tena mahatsikaiky ilay izy ry Naivo a! Zao no alehany rehefa tsy mahay miaina mon colonel a! Te ho derain'ny lalitra ka eny ambony maloto no manao rolady. Fitiavam-boangory no nanenjeham-boatay. Ganagana mitety asa zany e! Ny hanina tsy azo ny tratra mangana. Mihevi-tena tsy ho tratry ny aloka, kanjo tratry ny aloka koa ô! Aoka re ry ingahy colonel. Tsy fidiny ho an'ny angady re ny hitrandraka andry tany fa nasesiky ny zaraharahara e! Tsy nahay mponin'ny antso no hikapa ny taola mahery fa nasesiky ny tana aman-drasa. Ary tsy sitraponay velively Reto re dokotera le fanafody naisanao novidiako tany amin'ny farmasia a! Reto. Ah! Ty letsy tsy foy eny amin'ny lavaka fikakazany a! Indray atao izao aho dia afaka adiny enina manatsofoka ray indray. Aa! Ahoana tsara hoe dokotera? Tena tsy mifidy ampinanina mihitsy ange nareo zany e! Aiza ka tsy ao aloha, tsy ao aoriana, tsy ambony, tsy ambany, tsy antenatenany fa anatsofohanareo daholo. Ao re ry dada sokafy fa aza ilaozanao mipararetra ohatran'io ah! Iny ve letsy ry Naivo tsy vao ety ivelany fotsiny d'efa torotoro sy mongomongo ohatran'ny sipety vao hitsaky le mandry? Ny tany nitifirina Ny orona ny vozony ny akamatatra fahiny. Fa ny anao kosa ity vo double ohatrin'ny ny ahy koa. Ny loha vao tsaingoka, ny vody vao tsindrona. Tsy fohy haingana letsy ry Naivo. Fa tsy fahafino famoahana goavy mantsy iny. Hitsonika ihany iny raha tazomin'i se ela be a. Fa hono hoa ramose kely? Ahoana izay dokotera? Efa milahy moa le vidina kofehy e? Eny tompoko, nanome 20 anao aho dia namerenanao 8000. Avy kely hoe ny lohalikao ry dada. Zany ve? Mba mahagaga indray izany. Tsy hita ange le vola 20 nomenao ahy e. Ah, ah, 20? Sa ve mety diso toerana ka tsy tadidiko ny nametrahako azy e? Tsy hita sa diso toerana e, an? Eny e, tsaroako tsara fa nandray vola 20 tany aminy aho, saingy ny mahagaga ahy dia tsy hitako aty am-paosiko intsony ilay izy. Sa ve mety hoe latsaka teny am-pivezivezena? Eh, sira latsaka an-drano izany Nense e. Zany ve raha nisy nahita hiverina intsony? Angaro-paosy an-kavoriana aza ataon'ny sasany ka maika fa kitapo latsaka an-dala mangina. Dia mety hoe nahafitsak'Liza be rasta ve? Mangaro-paosy an-kavoriana ahoana tompoko? Zany ve tsy efa famonoan-tena tsotra izao? Nga rehefa eo am-panaovan-dratsy no saina an'izany intsony ry se a! Rehefa sendra ny suppositoire tsy omby vava ohatran'ny Rabary Rainisevo mitaraindraina. Hery tsy hita maso ve ho ianteherana e? Hery tsy hita maso? Ie, fandraikirekena sy fanova-maso. Izay vao tena loza fa tsy somonga tsony ty marina. Ok. Fa inona koa to mahazo an-dramose kely e? Toa tsembo-dratsy foana teo re e! Nahatsapa fotaka angaha ny tanana sa? Oay, mivalo arika sy mipararetra am-pijoroana ohatry ny bararata anivon-drano tokoa ilay zalahy ity. Aleo avadika haingana ny resaka sao vaky barareto ilay Naivo kely ity. Ohatrinona indray izany ny dokotera ny vidin'ilay fanafody natsindronao ahy teo? Kay, ataovy moramora letsy a! Ilay natsindriko tamin'ny sérum teo? 5000 ariary iny ry Ngarabary a! Zany hono letsy a! Tonga dia aloavy eto masoko eto ny volan'olona fa manahirana ny ohatran'izany ka! Inona koa ary ty ataon'i Dada ty? Inona moa ny filazany izao? Ny apatana tsy levona sa ny hatratra tsy lavo? Na n'inona foana re ihany de ty! Ty ary ny volanao tompoko. Ohatra e! Ary toa vola be izany ry lekely ty a! Aiza no anakalozana an'ity? Ka aty amiko nefa tsy misy madinika ko. He, ty fijery ra-colonel. Mipandrampandrana ohatry ny njola kanefa ranga sofina ohatry ny saka mitely voalavo. Mandehana lesy hividiano compresse any amin'ny pharmacie aloha a! Mety mihitsy izay dokotera. Malakilaky letsy ry Naivo fa maika hody isika. Hikobana indray izany ny harato fa penalty ny baolina. Ianao miseho fatsora fa ny aty ko fetsy radoko a. Lasa ry aloha e! Dray, ty fihazakazak'i le Naivo saiky ratsy iny, nivoaka niditra hatramin'ny suppositoire-ko. Aleo aloha hanao enquête le marary notafihan'ny dahalo atsy ambadika atsy e. Zay fa de mirary fahasalamana ny Garabary a. Mihaona eo ihany rehefa afaka miresaka tsara ianao. Aa, ie, ie, misaotra tompoko. Eh, Mba nanahoana ary zay izy mianaka any an-tanàna any? Ry zareo any matin'asa tsy homan-kanina kanefa zahay aty miadan-dratsy ohatry ny boka. Fa mainka hody ahoana nareo ry Ngarabary a? Ny sérum aza ity tsy lany akory. Eh, mba miangatra ianao dokotera. Efa telo andro be izao nge izao no nandaozako ny vady aman-janako e. Zaza amam-behivavy marefo mila felatanana hanampy, mila felatongotra iarahana no nilaozana any. Asa izay raha mba nahita hohanina izy mianaka na tsia. An? Tsy hahita hohanina? Vola be ireny ny kirakirain-janakao lahiko tsy hahita hohanina ahoana? Tsy hahita atao laoka mantsy e. Ao am-pisoko tsy misy vatotr'akoho hosamborina akory. Ny nakotrika nandamoka, ny fohy taimbodiana, ny voa nafafy tsy vaky ravina, ny namboletsy tsy naniry, ny nasosoka maty masony, ny. F'inona daholo izany lazainao izany rangahy ty a? Ny kisoa letaka e, ny omby deronina, ny suppositoire mampidelira, ny comprimé mampangidorora, ny compresse vidiana ihany, ny. Sao dia efa ho lasa adala ary le rangahy ty e? Tahaka ny baolina dona amin'ny rindrina io dokotera a! Moramora ny fandakanao azy dia moramora ihany koa ny fiverenany any aminao ka! Kofoninao mafy izy dia mandrivorivo koa ny fihetefany any aminao. Mampanafody ve le rangahy ty no mirediredy ohatr'izany e? Fa misy inona dokotera a? Efa te hody indray i dada dia mody mitapy sy misary gaigy ohatran'io a! Omeo an'i dokotera letsy ry Naivo le 2000 teo de amerenany zay misy any aminy any ah! De aleo isika mody amizay fa efa tsy maninona tsony ah! Ah! Manam-bola sy manan-katao le mazavan-dRosy reto fa mody mangorera fotsiny. 20 000 ariary foana ny vola atolony sy ny eny am-pelatanany. Ty ary re dokotera a! Ty! Sao dia tsy mety re izany ry Nganaivo a! Edrey! Ana-tsiny amin'ny kakana hono raha hanjono amin'ny rano tsy misy trondro, ana-tsiny amin-janaka raha hangala-tety amim-bady, ana-tsiny amin'ilay Nahary ikambanana re izahay raha toa ka tsy mahefa adidy sy tsy mahay mizara fanambinana e! Raiso re dokotera a! Enao koa za dia efa mahay miresaka ery e! 1000 ariary ange no misy aty amiko e! Ssss, tsara tso-drano re dokotera a! Omeo anay izay dia tano ho anao ny 20 fa vokatry ny fonay re e! Ah, misaotra ary e! Mitady tombony ianao dokotera ka ho atomboko. Mila sitrany ka ho asitriko. Aleo ino anay fa ty re raiso anao e! Tena fetsifetsy mihitsy ange nareo mianaka ireto e! Fetsifetsy ahoana dokotera? Hita f'izany ko! Malaina hanatitra vorontsiloza ho ahy dia mody. Aa a! Hanatitra vorontsiloza hono? Mbola nisy an'izany koa ve? Aleo hanaovako azy kely. Nga any aminay misy vorontsiloza dokotera? Vary ny be dia be any. Tongava any fa na hitondra kamiô aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Tena marina ve ry Ngarabary? Edre e! Avy any amin'ny Sopistasy Bongolava ny tompon'ny Mavolamba ange izahay dokotera e! Tena marina ve lesy ry Naivo izany lazain-dRainilahy izany a? Marina izany dokotera a! Tsy manana vorontsiloza amena anao izahay fa vary no be dia be any aminay any. Tongava any fa na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Hay e! Eh! Nareo koa dia efa be filaza ery e! Azonay entina mody ve reto ambim-panafody be dia be tsy nampiasainay reto dokotera aloha? Tsy azonareo entina ireo fa mijanona daholo ka. Avelao fa angoniko letsy a! Ny fiomananareo sy ny taratasy fangatahana lalana hody atao. Sady efa maika hahita azy mianaka hono izato ingahy Rabary rain'ise. Sa ahoana radadany? Ie, ie, mamy ny mody ary koa fanafody fa ny suppositoire tsy hivadika todika no. Tena mbola tsy nahita vola be tahaka ity aho letsy hatramin'izay nahatatahan'ny voamasoko a! Jereo ange ity vava-paosin'ny lara mety mikombona tsony e! Vao alina indray izao dia efa niampy 1000 maromaro tany amin'ny hotely. Ha! Tena fetsy aloha lahy. Naivika retsaka marina fa tsy lainga. Nahoana ary izao talenta hakingana mampitolagaga an'lah izao no nafenina hatramin'izay? Tsy talenta sy hakingana ry dada fa hafetsena sy hadalana a! Tsy mba isam-pahasoavana sy fanambinana fa halatra sy fahavetavetana tsotr'izao. Ze filazan'i Lazy letsy tsy ahoako ah! Ampy hampitsahatra ny fanaintainako ny fahafantarako ny anjara volako tsy mitsaha-miakatra isaky ny misy fifanakalozana ifanaovan'ny mpanjifa sy ny jifaina. Hum! Anjara volanao ahoana koa? Ah! Ary inona no mampierikerika anao etsy sy eroa eo e? Chut! Moramora ihany letsy ah! Tsy efa mitotaly telo hetsy mahery avy ve izany ny anjaran'ny tsirairay amin'ireny vola voangon'lah ireny e? Volan'olona ireto ry dada fa tsy volantsika. Volan'olona ahoana le ty? Hita f'izanyko. Fanoto miankina amin'ny mpisoko aho ka maro tanana ndray. Voky sy mihoso menaka fa tsy manan-jo hanangona sy hitahiry. Maninona tsara? Tsisy azoko izany tenin'lah zany. Henoy fotsiny aloha fa ho azonao ihany ny anao Ridy e! Manelo sy manetiketoka mafy leroa zany lohako zany ka mba asiako sôma kely letsy f'zany zao no mety hampahamitsaka azy ka. Kely fotsiny anefa fa tsy mahazo misotro betsaka sao mivaralila ohatry ny langorona gedraka io ndray a! Minoanoana tsy kapohana ohatry ny gisa noana rehetra io. Rehefa misy tapaky ny bamba fotsiny letsy efa ampy a! Tena zay tapaky ny fisaka zay tokoa a! Dry! F'elah nga tsy hitifitra kely ka! Tonga de fenoy letsy hifanapahana fa aiza de za rery no hisotro f'elah hijery fotsiny? Ss! Aleo zany ajanona rehefa tsy mahazoto hisotro rery ianao ka! Sitranay koa vita karena tsy ho lany. Dray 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 dray! Tsy vao maika ve manao boka miali-poza amizany le ty a! Tsy mba misikotra azy hivoaka fa manosika azy hilentika. Vidio le bamba de petahako e! Ss! Ndao ary fa maika e! A, andraso aloha letsy fa mbola tsy milamina iny a! Fa misy inona indray ka? Ny kibo letsy tsy mba lamosina, ny tsinay tsy mba vatsy ary ny vavony tsy plastika ka aleo de mivimbina tsaky aty ivelany aty tsika. Ka tsy lany andro hitety mpivarotra amin'izany ve tsika mianaka e? Edrey! Adinon'i Langa ilay fitenenana hoe ny fitsitsiam-bola mahomby indrindra dia ny fampiasana azy. Arakaraky ny hazotoan'i Lama mamoaka ilay kala tsara fanahy no mampitombo hatrany ny vola miditra amintsika letsy a! Ikikipirina miantso be ve e? Diniho tsara ange e! Raha atin-kena iray kilao moa izany no mba endasiny akany tongony, kanefa ho alaintsika indray ka tsy lany hatramin'ny reniny. Nga koa moa atin-kena ihany no amidin'ireny mpivarotra tsaky ireny leroa fa tsy ny karazana kiendiendy maro samy hafa? Ka nalafiny daholo hatramin'ny voniny sy ny vavany ary ny lelany sy ny lohany aza ve ry dada dia misy tombony ho azy tsony raha akanao 20 be zao ny vola matiny ah! Hamely any ve dia mpanimby-kena mila sitrany kely no asiana fa tsy ireo matavy mirozaroza sy mivelatra ery ambony latabatra e! Sii! Raha fotsy be latsaka an-kady aho letsy ka tsy mahita izay mahisy matavy ihany fa izay tratrako amaharako daholo ah! Dada, ny moko sy ny vositra no ampiraisin'ny tady, ny feta no madinty dia noho ny fipetapetaky ny angady, ary ireny hitanao retraretra ireny kosa dia naraikitry ny fifanekena sy ny voady. Ka mino aho fa ho azonao tsara ny tiako ambara a! Eny e! Marina letsy raha misy azoko izay lazain'lah. Saingy natao nitahiry ny tsy vaky indray andro ve elah ka tsy hahay hanavaka ny maso tanteliny e? Ah! Ndao amin'izay ary fa maika e! Mbola hamonjy birao ihany koa aho f'efa mba tonga aty ihany. Ah! Andeha hamonjy birao? Ie! Hein! Mbola vola hafa koa izany an! Ndao ary e! Ahoana ny anareo mitsam zay? Inona hono ny komandinao ry dada? Sh komandy inona indray letsy fa ataovy toaka sy kaly de vita. Sady hay ato be tsaky be fa tsy araky le eritreretina ko. Inona le komandinareo rangaha ty a? Mandana mivoaka rehefa tsy hisotro fa manery bara an-dRamily sy manabe lalitra fotsiny a! Ha! Manabe lalitra ahoana ramose a? Sh! Miangaze latabatra letsy a! Sh! Ataovy negrita tapany letsy ny ahy ry Naivo a! Ato ve hisy an'izany toaka izany ry dada? Ataovy amelco lava tenda letsy rehefa tsy misy negrita a! Tsy misy an'izany amelco sy negrita zany tsony zao Rabainina a! Sh! Soloy bota chez Claude ary ramose a! Fa nareo ve rangaha ty hisotro toaka sa handrebireby fotsiny a? Karazan-toaka efa tamin'ny andron'ny grafofonina tsy mbola henon'ny sofin'io zanakao io daholo zany teniteneninao zany anie e! Eh eh! Alefaso amin'izay misy ao letsy ry Naivo fa ze kaotiny any de vidiny a! Ah! Anaovy tapaky ny fisaka amin'ity toaka menamena ity re zay ramose a! Hum! Raha izy ity tondrotondroina fotsiny ohatran'izany dia ho azonareo ry bainina! Payer avant de consommer ry Naivo a! Hay ve! Azafady fa tsy fantatray tompoko. Le bandy vao nivoaka teo mantsy toa efa nandeha vao nandoa vola ko. Le raboay reroa aza toa nanateranareo fotsiny fa tsy notakiana vola akory. Eny hoa! Zany hadiso ao zany zao mbola natsotsondry zalahy teo fa mbola tsy nomenareo azy angamba. Addition re fa tsy hadiso ao ry dada a! Totaly mbola tokony alohan-dry zalahy ny dikan'izany. Hay! Hay! Aleo kôziko aminareo mitsam dia mi-bonheur aloha fa raha migobo saty nareo dia tsy maintsy mamafa a! Ary tsy maintsy manolo ny simba. Dia ohatran'izany koa raha mamaky ny vera na tavoahangy na vilia. Noho izany dia mila mametraka caution 20 000 ariary izany nareo mitsam mialohan'ny zavatra rehetra. Inona moa le caution tompoko sa kisoa ihany fa gasiana fotsiny? Vola atao antoka izany Rabainina a! Esorina avy hatrany amin'io vola 20 arotsakareo io ny vidin'ny fitaovako raha manimba zavatra nareo. Raha sanatria midegoba moa ianao dia avy hatrany dia mijanona ao anay tsy misy fameriny intsony le vola natao antoka. Ka ahoana? Handroso nareo sa hihemotra? Mazava re zany ramose a! Hay! Tsy olana letsy zany ry Naivo a! Avoay letsy kala fa ela be le fahamamoana ka! Kala? Kala ahoana rangaha ty a? 20 ange hoa fa tsy roanjatonao zany e! Ie, eny e, eny e! Maizina atoandro matsy e! Ty ary re ny volanao ramose a! Aza taitaitra homamenaka re Ramily fa lanoka ihany a! Iza re ty fa tsy Rabary sy Lenaivo e! Ah, hay tena mbola malama sy mipoapoaka ery nge zany volanareo zany e! Ary mety tompon'ny bômy zany reto fa tsy arakaraka ny fisavoritahany a! Ah, mahazo maka table amin'izay nareo mitsam e. Aha. Any indray ity fanitrihany any devoly e. Tena atao lavitra sy sarotra alaina mihitsy izy izany a. Efa mitetika tsy hamerina 20 aminay intsony angamba le zalahy ity. Aleo atokana aty alavitra aty mihitsy tony Rainimanga sy Ramavo tony fa ry Ledimy kely sy Rakizy Rakizy no atao anaty vata sarihana ato. Vao maika mety amintsika tsara letsy izany a! Ataontsika mitetika arivo maty 1000 io anio. Aleo hilamina dia misesy fotsiny. Raha malondalondana malemilemy izy an, arahantsika tsy lay mamidia sega. Fa raha mitady handrokaroka kosa, tonga dia isika koa tompon'ny salegy e! Inona tsara ry dada? Tena mpanakorotana gaigilahy mihitsy ange izany ianao ity fahiny e! Zao paozin'izao kosa ve ry zandry dia handainga? Zao ve menatry ny hanidy bara sy handrava tsena tamin'ny fahatanorany? Alefaso letsy ry Naivo le revy fa miesona be ah! Sa miandry ny fiverenan'i Kala kely? Hitan'lah amin'izany ry zandry fa mitombina mihitsy le kôziko an! Efa miainga sahady zany ny azy ny gros mot sy ny mot de passe. Ah, ty ary anaovy tapaky ny fisaka amin'le toaka mena io e! De asio beksa kely ray koa. Io fa tratra. Tafaverina sady kala tsara fanahy. De efa tatazo zany ny afitsoko ny 20 fantôme ho raisinao isaky ny mandeha Ramity a. Fa ahoana ty vola be an'lah ty e? Ah, fa nga tsy asiana tsaka izy ity? Misy mortadelle sy fromage ary sardine ange ireo e! Hum! Mbola ho avy ao koa ny lox sy ny frity trondro, ny steak, ny poulet rôti. Lah aloha andeha amin'ireo ihany ramose aloha. Vola be ty ve ry zandry ho lany a! Dia hanao tsako vavony ve zany sa efa zatra misotro seka be nareo mitsam? Misy siposa ihany koa nge ireo e! Ok amizao mihitsy zay ramose a! Rehefa tsy rotorotoana io midina foana e! Na izany aza voafetra ihany ny fotoana azonareo hijanonana eto a! Aleo aloha dia tsoriko fa raha revina vingt zany 15 minutes raha ela indrindra a! Dia toy izany daholo ve tompoko ny fandraisanao olona eto sa zahay ihany no tsy atokisanao? Ameo mihitsy aloha ny famerim-bolanay handinihanay izay ataonay manaraka ka! Calme enao Rabainina fa ny famerim-bolanao tsy very a! Mbola mampirina an'ity Rainimanga be ty aho aloha. Tony mihitsy ange ny tadiavina eto e! Tsy akamerim-bositra i ry Naivo a! Le 20 nataonay antoka teo zany ahoana? Tsy ampafiry ny vola vao tadiavina iny ry zandry a! Zany ary raiso ny famerim-bolanareo e! Vingt roa sy gala telo iny a! Dia aza adinoina fa cinq minutes izay ny efa lasa a! Izany hoe 10 minitra sisa ny ahafahanareo mijanona eo. Io famantaranandro eo ambony io, io jerena. Ka rehefa manondro eo amin'ny deux ny lavabe, ka tsy mbola mividy zavatra na manampy revy nareo dia dehors a! Sotroy haingana zany ry dada sao taraiky eto a! Zay mihitsy. Manoatra noho ny manala fanadinana na hoe any amin'ny toby miaramila ity marina. Ko nareo gadra any am-ponja mihinana gagazo tsy vidiana aza ve dodosana ohatran'izany? Nahoana moa letsy raha faizina kely fa ohatran'ny manambanimbany lamozika sy manao tsinontsinon'olona a? Inona moa ry dada no manakana antsika tsy hanao an'izany a? Sady sarotra ny tsy misy bedy rahateo. Saingy ianao no mampatahotra anah anie e! Rehefa sevaseva kely sy jônijôniny dia hilaza ny tsy anontaniana. Edree! Ataovy mahita sary mihitsy lesy a! Aza matahotra elah fa sesefako mortadelle ny vavako raha mitady hipetsopetsona eo. Zany hono lesy ry zandry e! Sady misy steak mafana vao tonga koa io raha mbola tsy banga ny vy an'i Hersy e! Inona indray izany steak leroa? Nofon-kena mendy izany Rabainina a! Efa natao manify tsara sy mendimendy ery mba hahamora ny hitsakoanao azy. Sao dia mba hampitsovaka ny akanjo-nify letsy izany fa mortadelle aloha vidiana andramana a! Raha mortadelle indray an, mahazo daholo izay vidianareo ka! Rehefa tsy latsaky ny 2000 ariary fotsiny. Kelikely ohatran'ny teti-pary nefa ny azon'izay a! Hay, anaovy valerana 7000 ary za e! F'inona letsy ity vola 2000 be ty a! Vao teo nge lah no namerenako 1305 e! Nga moa tsy hoe reny Rainimangy reny no nijanonanao eto ramose a! Tô nareo omena vola indray ty no misakindrokindro sy miferinaina kno! Miopy vorontsiloza nga nareo mitsam fa tô henjana be raha hanao ady an-karimbona a! Fahataninay izany vorona lazainao izany ramose a! Mavo lamba no be dia be any raha mbo haka ianao, na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any ambany andrefana. Mbola dinika manaraka izany Rabainina. Fa zao aloha e, tsy ampiana be kisangany ny zandry an! Ah! Aleo andeha hilamina aloha ry zoky a! Hay! Hitanao ihany fa adala ny namana ka tsy mety raha miara-taraiky eto izay. Sira e! Ty ary ny famerim-bola anto e! De mazotoa letsy e! Raha mila eto foana ka aza malaina na miferinaina raha misy ny ilaina e! 20 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola ity.